Halleloia, halleloia. Miara-batsika rehetra amin'izao andro maraina ny alatsinainy 9 Jolay 2024 izao, ary Andriamanitra ny fiadanany ny ombanao hatrany hatrany. Azadino fa amin'ity fandaharana anina saza ity dia ny loha hevitra hodiniantsika amin'ity volana ity dia no hoe fifandraisana akaiky amin'ny Jesosy Kristy mpanjaka. Fifandraisana akaiky amin'ny Jesosy Kristy mpanjaka. Ndaontsika hivavaka aloha mba ny fanahy masina no ampiteny eto ary hidaridalana antsika amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Raha eo misaotra anao zay satria mbola omenao izao fotoana izao, ahafahanay Tompo mahafantatra ny sitraponao, ahafahanay manatanteraka ny sitraponao, ary indrindrandrindra ahafahanay mifandray aminao. Fanahy masina tary io lalana zay ary ampianaro zay androany maraina Tompo ahafantatra an'izany sitraponao zany. Ahafahana hoe tahaka ny ahoana ny fomba fiarahana aminao, tahaka ny ahoana ny fomba ahafantaranay hoe akaiky anay ianao. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovako izao vavaka izao. Amen. Amen. Nino fahasalama tsara ianareo ary anio manana hafatra anankiray zay mety hanaitra ny sasany amintsika. Fa fanaitra izay mamonjika nefany. Lohateny androany dia hoe mbola mandondona izy. Mbola mandondona izy. Ary manasanao hijanona hatramin'ny farany satria mety hanova ny herinandronao izao zaraiko aminao izao. Misy andininy iray fantatra tsara mantsy eo amin'ny Apokalipsy 7:20. Apokalipsy 7:20 izay milaza toy izao hoe indro mijoro eo am-baravaranao ka mandondona. Amen. Maro no mihevitra fa io andininy io dia natao an'ny olona tsy mino, ho an'ny mpanota lavitra an'Andriamanitra, kanefa tsia. Jereo tsara ny tantara manodidina an'io zavatra io, miresaka amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy, izany hoe miresaka amin'ny mpino, miresaka amin'izay olona mivavaka, izay nivory, izay nanao asa fanompona, nefa efa very ny fifandraisana akaiky aminy. Mety ho be asa ho an'Andriamanitra tsika, nefa mety mamela azy any ivelany. Mijoro am-baravaran'ny mpino religiosy Jesosy, izany hoe manao mpino mpanao fombafomba mpivavahana ka mandondona izy. Ary zao tandremy tsara izay angatahany, tsy hoe fionana 10 minitra no angatahany Jesosy, tsy hoe avy aloha hiditra kely mba hitsodrananao aingana akory, tsy fa hoy izy hoe raha mihaino ny feoko ka manokatra ny varavarana dia hiditra ho aminy aho ka hiara hisakafo aminy ary izy amiko koa. Izany atao hoe miara-misakafo izany dia sakafo fiarahana zany. Io ny fotoana tena milamina indrindra, akaiky indrindra, tena manambatra olona anankiroa. Tsy fitsidiana ara-potoana ny tediavin'i Jesosy, fa te hipetraka ao amin'ny latabatra ao izy, ao anatin'ny fiainanao andavanandro, ao anatin'ny resaka tena marina hoe izay ataonao isa andavanandro. Jereo ny fiangonan'ny Laodikia, hitantsika amin'ny Apokalipsy 7:15 ka hatramin'ny 17. Apokalipsy 7:15 ka hatramin'ny 17. Mihevitra ny tenany fa manan-karena io fiangonana io, feno, tsy mila ninino, izany ny fiheveran'ny tenany. Kanefa hafa kosa no fahitany Jesosy, mahita azy ho matimaty izy. Ary ny mampiaiky indrindra dia izao, Jesosy Kristy mihitsy no any ivelany eo am-baravaran'ny fiangonany manokana. Jereo tsara mety hanana fandaharana fotoam-piangonana tetikasa ny fiangonana iray, nefa mety mametraka an' Jesosy any ivelany, na tsy mahatsapa akory hoe any ivelany Jesosy.
fa ianao androany anio ahoana. Mety hanana fiainana kristianina be asa ianao, te makany am-piangonana ao anaty vondrona manao asa fanompona tsara be zany, nefa tandremo aza velao hoe Jesosy mijanona eo am-baravarana fanapa-kevitra ao, zay ny tena marina. Ahoana moa zany amin'ny resaka fifandraisanao amin'ny asanao ohatra dia manapa-kevitra ianao fa tsy manontany anazy. Amin'izay fotoana malalaka izay anananao dia tsy asainao izy. Ny amin'ny resaka volanao ohatra dia tantaninao rery izany zavatra zany. Mety any am-piangonana mety mira mihitsy ary ianao hoe tompo ianao ny tompon'ny fiainako, izay ny iranao amin'ny alady, nefa ny alatsinainy dia izao tantanantsika ohatrany hoe irerintsika amin'ny fiainantsika. Inona ny tokony ataontsika amin'izany? Zao ny zavatra torohevitra omeko anao ary tolorako anao ity zavatra ity mazava tsara. Fantaro hoe inona ny varavarana anankiray izay navelanao ny hidy tamin'ity herinandro ity. Amin'ity herinandro ity zany na tamin'ny herinandro lasa. Fivavahana ve izay natsahatra ao, izay ve ilay varavarana ny hidy? Famakiana ny tenin'Andriamanitra izay ahemotra ao isan'andro ve? Na fianonao an'izao anasa zao ahemotra ao isan'andro ve? Sehatra ray amin'ny fiainanao izay tantaninao rery fa tsy mianatra amin'Andriamanitra ianao, tsy mianatra amin'i Jesosy ianao. Aza mitady varavarana folo, varavarana anankiray ihany, varavarana izay nohidinao amin'i Jesosy. Ary jerevy tsara, amariny tsara eo amin'ny fiainanao. Dia zao sokafo izany varavaran'izay, anio sokafo izay varavaran'izay. Alohan'ny anapahanao hevitra amin'ny manaraka, na afatra alefanao io, na valy nomenao io, na fandaniny io, na inona, mijanona kely ka miresaha amin'ny Jesosy Kristy momba n'io sehatra io. Lazao aminy hoe tompo midira eto koa ianao. Amen. Ry havana malala amin'ny tompo, tsy manery varavarana Jesosy matoy izy mandondona, fa miandry ianao izy. Anio maraina mbola mandondona eo amin'ny varavaran'ny fiainanao izy. Tsy hoe azo antenaina ho anao ve izy fa no fanontaniana, fa hoe ianao ve anokatra varavarana ho azy anio. Alleluia. Amen. Lazao amiko anaty commentaire ary hoe varavarana ho sokafanao amin'ny herinandro ity, ary te hivavaka hiaraka aminao amin'izao. Alohan'izay nefa raha nakasika ny fonao ity hafatra ity, zarao zany mba hatratra olo-kafa zany izy mila n'izany hafatra zany androany. Ary hitanao ny Andriamanitra ary ny entiko fahasoavana sy famindrampona ianaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao, ary toetra ohatrany Jehova andro lava ianao. Andeontsika hivavaka. Rainay izay ny an-danitra amin'ny anara-maheran'i Jesosy Kristy, misaotra anao izay Tompo amin'izay révélation androany izay, ary Tompo ninona varavarana izay nidinay ka tsy navelanay hiditra ao anatin'izany ianao, dia mifona aminao izay Jesosy. Fa androany tena sokafanay midanadana Tompo ny varavaran'ny fiainanay, varavaran'ny fonay, varavarana rehetra, dia misokatra ho anao Jesosy, satria te hifandray aminao akaiky izay. Tena tianay ianao satria ianao tianay. Andriamanitra tsara ianao ary mpanao tsara Tompo, ary satria izay manokatra varavarana, sokafo ny varavaran'ny fiainanay ihany koa Tompo, ny amin'ny zavatra rehetra. Amin'ny anara-maheranao Jesosy Kristy no anaovako an'izany vavaka izany, miaraka amin'ny herin'ny fanahy masina. Amen. Amen. Tsara ny tompontsika, ampitiavana be dia be Docteur Rina Telesforiani.